Nanateraka fifampiarabana tratry ny taona kosa ny vondro mpanabeazana ASEM izay natao teny amin'ny akany soa finenako teny mandrotsoa ivato moa izany deo arantsika vetrany ny akondry. Tao anaty lanona mpianakaviana tanteraka ny tanterahana ny fampiarabana tratry ny taona ny vondro mpanabeazana ASEM. Lanonana izay notanterahana teny amin'ny trano filanonana akany soa finenako ny mandrotsoa ivato. Nomen'Andriamatoa Ratrema William, filoham-pamorona ny vondrona ASEM, lanja bebe koa ny fanabeazana sy ny fampitondrana nandritra izao lanonana izao. Ao anatin'ny ataontsika hoe fomba fampitondrana itony vondrona ASEM zany a, ny fahaizana mifanaja. Ka ny vanim-potoana tahaka izao zany a, dia endriky ny fifanajana eo am-piara-miasa, ny fionana tahaka izao isan-taona, isaky ny faran'ny taona koa moa misy a, alehona ny fankasitrahana ny mpiara-miasa zany a, dia afaka maneho ny heviny an'io mpiara-miasa fifana tahaka izao, dia afaka mirahina ao anatin'ny fifaliana ihany koa, ary veriko fa manamafy olona le firaisam-po eo anivon'ny mpiara-miasa zany ary manatsara ny vokatry ny asa ihany koa zany zavatra zany. Ho an'Andriamatoa Ratrema William izay 5 taona teo amin'ny sehatry ny fampianarana dia tsy misy nahavita fianarana fa fianarana foana ny fiainana. Fotoana ihany koa ity lanonana ity nahafahan'ireo vahinina saina izay nahatratra 100 ary misolo tenareo ivotoeram-pampianarana ASEM manerana nosy. Ny araba sy ny rarisoa ny filoham-pamorona ny vondrom-panabeazana ASEM, Andriamatoa Ratrema William sy ny fianakaviany.